Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanakamana rapentra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Izim vous propose les filières gestion, informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Manolotra ho anao. Toka vitra ao Notapena 020 22 682 28 033 11 256 63. Toka vitra ao Notapena. Très sincèrement à votre service. Toka vitra vous présente logité. Manolotra anao ny logité, pile énergie, pile mpandresy. Crée ton style avec Tur Sergio. Bienvenue, Immédiat Anti-Rabais. Oui, Immédiat Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Je vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manolotra ho anao. Tonga soa ato anatin'ny logité amin'izao fahenina ambin'ny folo ny volana febroary izao ny lohateny ho an'ny androany. Ankoatra ny andramena harena voajanahary azo sy tsy azo avoazina maro ihany koa eto amintsika ny voahondrana antsokosoko mankany ivelany. Ireo tsara ho fantatra rehetra mikasika ny fisotonana ny taratasy fahazoan-dalana mamily fiarakodia na ny permis de conduire dia entina amintsika ao anatin'ny logité ihany koa androany. Noho ny faratsiany lalana na ny fiakaran'ny rano voatery mivelon-dalana hatrany ireo fiara-pitatitra avezivezy eny amin'ny lalana eny Soavina ka tsy tonga any amin'ny toeram-piantsonany tokony hijanonana akory. Ny dikan'ny ampoule sy ny pile ary ny goudron teny malagasy izay kosa ny nanontanian'ireo olona sendra nisaony andrianirina teny an-dalana teny androany aretina amintsika ao anatin'ny ho ianao. Ary farandian'ny mombamomba ny raraopa isaro hosodoko kosa ny entina amintsika ao anatin'ny izara-pandaharana portrait. Almiaraban'ny mpijery ho any ity androany ity. Ary dia irindra tahira araka izay no hanolotra ny aktuaraka amintsika fa andrilanyandriamasy dia hitondra ny vaovao lehibe ho an'ny androany. Miarabanao. Miarabanareo mianada, miarabantsika ny atokantrano ihany koa. Mahakasika ny resaka fanondranana antsokosoko ny harena voajanahary, ny andramena ny tiana resahana voalohany satria amin'izao fotoana dia misy ny iraka avy amin'ny firenena mikambana sy ireo avy amin'ny sehatra maro. Resim-pirenena tonga eto amintsika manao fanadihadiana manokana mahakasika ny tokony ho anampiana antsika eo amin'izay sehatry ny ady amin'ny fanondranana antsokosoko ny zava ny harena voajanahary izany. Isan'izany ny ONUDC, eo ihany koa ny Interpol, ny solotena avy amin'ny banky iraisam-pirenena izay tafaresaka tamina ministra vitsivitsy izy ireo tamin'ny herinandro fiandohana herinandro tia ary androany dia nisy ny atrikasa lehibe nentina nazavan'izy ireo ny paikady izay tokony hoentina amin'izay ady amin'ny fanondranana antsokosoko ny harena voajanahary izany. Nazana tsany dia nambara andriamatoa ministry ny tontolo iainana fa dia mbola ezaka lehibe no takiana amintsika ao anatin'izay ady amin'ny fanondranantsokosoko ny harena voajanahary izany. Na dia niaika aza ny ministry ny tontolo iainana amin'ny tsy mbola fahavitantsika antsaka ny sian-davany ny ady amin'ny fanondranana ireo andramena dia naily no any amin'ny sehatry ny fitantana andraram-panjakana hafa ny olana mahatonga ny mbola fisiandreo fanondrana antsokosoko ny andramena ary indrindra ny olana sedraina amin'ny fanenjena n'ireo mpanao izany. Maro ny zavatra tokony hamafisina raha tsy resaka fotsiny tsika nresaka hoe base de donné zany dia ilaina ny eo amin'ny fitsarana ohatra mandeha amin'ilay ataontsika hoe électronisation an'ny document rehetrarehetra ananantsika archive ananantsika hoe ahoana no mijery an'ireny document ireny moa sous format électronique fa tsy ilay archive amina taratasy ireny satria ilainy zany amin'ny fanoizana ny fanadiadiana ohatra atao amin'ny zansery zany. Eo ihany koa ny eo amin'ny lafiny lalàna izay fantatritsika fa nisy lalàna voavita ny nandaniana azy ilay momba le chaîne spéciale momba ny bois de rose dia anjaran'izy ireo koa izany manampy antsika amin'jery hoe ahoana moa nanaovantsika ny décret d'application an'io a ahoana moa mba ahatonga an'ilay izy tsara mihitsy zany mba hisy vokatra azo tsapahitanana ho anatin'izany satria izay ny tena endrasan'ny fitondrana izay koa ny endrasan'ny ireo firaisamonim-pirenena rehetra.
Matsapa izany raha teo ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana mivondrona ao anatin'ny vovonan'ireo fikambanana fiarahamonim-pirenena. Miasa eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana fa zary to rano atondraka ao an-damosiny ganagana ny sosokevitra omen'izy ireo ka nao maro azy ireo vazaha sy vola hitobaka eto amintsika dia tsy misy afa-tsy ny fampiarin'ny lalàna ihany no vahaolana. Raha hoe ny fiasan'ny fiarahamonim-pirenena moa izay dia ny teny foana izany fa tonga amin'ilay fitenenan'ny zatovo ankehitriny moa izany misy miaina satria ny tenintsika samy malagasy izany ohatra ny tsy mifampihanytsika fa rehefa olona avy any ivelany dia enony ny fitondram-panjakana. Ny eo amin'ny resaka fanjakana izany a dia ilay nyresahako teo a tsy maintsy misy izany a ohatra angezabe izay ny andrasan'ny olona rehetrarehetra. Nareo mantsy miteny hoe bois de rose hoe ampahanjavatra fotsiny amin'ny olana misy amin'izao fotoana izao fa izay mino fa ao amin'io bois de rose io ary ny ahitana ny vahaolana amin'ny fiverenan'ny fitokisana amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Mila izany mienjana ny fanjakana amin'ny fampiarana ny lalàna sy ny fisamborana an'ireo olona izay efa hita fa tena nangalatra fa tsy samborina dia avoaka izaky mandeha na tsabahana avy any ambony indray ihany fanapaha-kevitry ny fitsarana. Na izany aza dia nitanisa ireo andraikitra efa noraisiny teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana tamin'ity ady amin'ny fanondranany tsokotsokony andramena ity ny ministra mpia izany. Ezaka izay nekeny fa mbola tokony ho maro atao izay lantsika ny fanampiana izao tontolo izao. Eo amin'ilay resaka fanisana moa efa fantatrareo hoe efa vita izany ilay fanisana eo amin'ny 5500 isanjato eo a izay mitentina eo amin'ny 27725 rondin eo izany ny vita ny fanisana. Ny antony anaovana ilay fanisana ny reto dia tsotra, misy ilay ataontsika hoe elasticité de stock, izany hoe indraindray io lazaina fa zao milina, indraindray io lazaina fa zao milina, ka ny zavatra isaina aloha ny anananay marika rehetra hoe retsoretsoretsoreto ny zavatra isaina. Mbola fantatrantsika ihany koa fa mbola feno ireo andramena izay miafina any amin'ny sisin-dranomasina any dia mbola nikaroka sy tady an'izy ireny sy anisan'izy ireny koa izany a mbola anisan'ny asa goavana tokony ataon'ny fitondrana ka ny ao amin'ny lafiny tarimarika omeny zatsy na omeny zaroa dia anjarany tsirairay avy no mandray ny andraikitra amin'izany hoe aiza aloha ny porofo misy an'izany a aiza le izy ary tedavina. Ho fanampianantsika dia nisy ny atrikasa ho amin'ny fanazavany sampandrara firenena mikambana ho any ady amin'ny fanondranany tsokosoko ireo ireny sarobidy zava-maniry sy zava-manaina ny paikady mahomby ho an'ny ady hiatrehana. Fiaramiasa amin'ny Interpol sy ireo fikambanana RSPirenena toy ny CITES ary fikambanana nasionaly toy ny OLEP. Ny bois de rose anisan'ny teraka resabe kanefa dia betsaka ihany koa ireo arena izay voaaro eto Madagasikara. Maro tokoa izy ireo raha tsy hitanisa afa tsy ny sokatra eo ihany koa ny combre de mer sy ny hippocampe araka ny resaka ny fanaovana tamin'ireo a vovonana ho an'ireo firaisamonim-pirenena miasa eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana. Ho azy ireo a dia tsotra ihany araka ny ambaratrany akeo dia fampiarana ny lalàna izany, ny fanenjena ireo mpanao izany, ny famantarana ihany koa ny isan'ireo entana izay tafavoaka sy ny mety a ho fivarotana azy ireny a mba ho tonga ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Ankoatra ny andramena izay efa nalaza hatry ny fotoana ela ny fanondranana azy antsokosoko teto amintsika dia zava-mananaina maro izay voasokajy ho tsy misy afa-tsy eto amintsika sy tokony holoran-karena ny fitondrana malagasy no voaondrana antsokosoko ary tsy hitapopoka ny vidin'izy ireny. Misy karazany roa mantsy ny ressource naturel, misy ilay atao hoe ressource naturel non renouvelable izany hoe ny arena akibon'ny tany amin'ny akapobeany izany. Ireny koa anisan'ny tafiditra amin'ilay resaka trafika isan-karazany fa ny resahantsika eto izany dia ilay ressource naturel renouvelable nany hoe ny zavaboary azo avaozina zany amin'ny akapobeany. Mazava ho azy fa tao any koa ny misy an'ireny biby arovana eto Madagasikara rehefa ao anatin'ny catégorie un annexe un cité sary ny sasany ohatra tahaka ny sokatra ohatra. Ny gidro moa tsy dia misy manao an'ilay trafika fa ny sokatra ny tena misy manao be da be a dia ny voay ihany koa nisy nanao fa rehefa najanon'ny cité sy nanitiny roa taona ny kotantsika dia efa miverina indray izy amin'izao fotoana izao. Fa ao koa araka n'ilay voalaza malaza ireny dia ny holoturina, ny cocombre de mer, ny hippocampe, ny flamant rose ary ilay nisy n'ireny moa nisy namony indray fa nisy niaza fa tsy nisy nanondrana aloha hatramin'izao. Tsikivy amin'izany efa ny fitondram-panjakana fa manao hizaka goavana ho any ady amin'ny tokony ampitsahara ny fanondrana tsokosoko andoriana voajanaharintsika ireo ary mikatsaka ihany koa ny isamborona sy anasaziana andreo mpanao izany. Fa raha tsy laza manokana aminao zao dia nisy an'ilay sokatra tratra tany amin'ny aéroport Ndroasia eo amin'ny 57 teo io ny tratra tany a dia ny ministeran'ny environnement dia nitenako dia nandeha tany a Paris mihitsiny a nametraka plainte miaraka amina cabinet d'avocat international amin'ny parquet de Paris mba hahafahantsika zany mijery ny atota taratasy rehetra misy eo anatin'izy io a mba hijerentsika hoe ahoana moa ny anatratrarana an'irenyolo ireny satria tsy nyresaka bois de rose a fantatrareo anefa misy ihany koa ny resinoa izay tratra nanondrana hippocampe
ohatra zao teny vato reny a dia tsy hoe tsy miseho anatin'ny gazety akoriny izy na tsy lazain'ny ministera dia tsy mikarakara anazy fa mikarakara tanteraka andreny rehefa miteny izahay hoe lutte contre le trafic de ressources naturelles dia ressources naturelles en général zany hoe dinavy moa le hoarena voajanahary misy akaondran'ny olona ary manenjika tanteraka an'izany hatramin'ny farany izahay etsankilany dia tsy mipetrapotsiny reo fiarahamonim-pirenena miasa eo anivon'ny sehatry ny tontolo iainana fomanao ny asa mandrify azy ireo tokoa ho any ady amin'ny fanondranany tsokosoko anreo arena voajanahary ireo zay zany ny ezaka foana nampahafantatra any olona hoe inona reny lalàna ny fehan'izy ireny a dia manentana ihany koa momba ny hoe accès à l'information accès au droit zany a sy fandraisana anjaran'ny olona be da be ny olom-pirenena eto Madagasikara izay mifandray amin'ny alliance voargasy zany a amin'ny fampahafantarana ny zava-misy a any ambanivohitra any ny any fandrindra ny fiarahamonim-pirenena dia ny anofo tonampanjakany sosokevitra izy ireo mahakasika ny paikady ho an'ny fiadina ny fanondrana tsokosoko andreo rena voajanahary azo avaozina sy ireo rena voajanahary tsy azo avaozina ireo misaotra anao iandry lalaina nitondra ny ireny vaovao ireny a iresaka betsaka mahakasika ny fifamovozana indray sika orindre totokambaritro reto mitoetrany ny actu a ato anatin'ny le JT a iresaka mabetsaka ny mahakasika ny fifamovozana sika anatin'izay ireo atao hoe are a fijanona ny mpitatitra eto Antananarivo matetika no mampitarany ireo mpampiasa ny lalana izay eto Antananarivo renivohitra ny fitohanana ny fifamovozana izay vokatry ny mety ho adisoany ireo fiara fitateram-bahoaka na ihany koa ny adisoany fiadidinana ny tanàna mihitsy aza manoloana ireo toeram-piatsonana miforina izay amin'ny lalana tery izay tsy tokony izay tsy dia voaramaso loatra raha ny amin'izao fotoana izay mitondra ny andindinina mikasika ity vaovao eo amin'ny fitaterana ity ary tsory ary soa raha ndreanjaka Merci Stéphane, j'écoute malade. Ahitana fiantsoana ny fiara fitateram-bahoaka miforina tampoka eto Seroeto Antananarivo renivohitra. Iray amin'izany ity eto Akorondrano ity izay mazava fa vao aingana ihany no nahalasa arean'ny busy azy raha araka izao. Reko roa volana angambany. Efa elaela efa tamin'ny 2013 angamba fa zara raha miala folo metatra miala ny fiolalana nefa no misy ity fiantsoana ny taxi be ity toejavatra izay ekenyireo mpitatitra mandalo eto fa tsy mety amin'ny lamina ho amin'ny fifamovozana tsy mety fafa iaho aloha napetraka zalahy dia tsy maintsy eo no andraisan'olona matetika no miteraka fitohana ny fifamovozana eto Antananarivo renivohitra ny fisiana are miforina antsokosoko tahaka izany fitohanana izay hanararotan'ireo taxi be sasantsasany ampiakarana olona ivelan'ny faritra tokony hanaovana izany eto ivandry izao ohatra dia izao no zava-miseho etsy daholo laka izy mandray dia fenofeno avy eo dia lasa tonga ry aminay ariny izy dia tsy mandray tsona dia zay moa tonga anay somary mandrosondroso aty le feno lay izy mialavany dia mpianatra nefa be diaibe ny eto dia sao dia tsy tafiditra dia toa dia misy ary mandroso any aloha mihitsy maka efa tsy are eto tsy haiko hoe naharety loha na tsy are a fa hoe juste hoe tsy maintsy misy miandro bisy dia mba hoe mijanona eo zay misy ny versement tsy maintsy enjehana ka dia izay toerana ahitana olona betsaka miandry taxi be fa tsy ny toerana zara raha ahitana olona no tsy maintsy hiantsonana ho kosa ireo mpitatitra io ny are fijanonana isan'andro eto misimisy olona eto izany ny fijanonanay rehefa raha vao tsy zao mpianatra eto mora idirany dia misy kosa ny lamina sy ny fenitra iraisam-pirenena natao arahana mikasika ny toerana tokony hiantsona ny fiara fitateram-bahoaka mba tsy hisy ny fanohitohinana ny fifamovozana ny condition an'ilay ariana bus zany dia tsotra be izy ireny zany misy toerana efa voafaritra nametrahana ilay izy dia rehefa mipetraka amin'ny ariana bus ny tena marina efa misy fotoana zany hoe roa minitra ihany fifanarahana maneran-tany mihitsy roa minitra ihany motera tsy maty anatina rond-point tena marina zany kaikina rond-point tsy azo asiana ariana bus zany fa faritra natao iodonana fotsiny sy ny salasala amin'izay tsy tokony isy an'izay ariana bus zay zany any anaty rond-point fa miala lavitra afaka tsy haiko 50 metatra na 40 metatra amin'izy arakaraka ilay toerana tsy efa misaraka ny andavanandro ny mponany Antananarivo renivohitra ny taxi be efa tsikaritra ihany koa ny fivoarana eo amin'ny lafiny fodravitra sy nivon'ireo fiantsonanana are ikajiana ny lamina ho amin'ny fifamovozana eto andrenivohitra fa misy ihany koa ny fepetra izay mipetraka ao anatin'ny lalàna mety anasorana ny permis na mpitondra fiara iray
Izany mitondra amina fisotoana permis de conduire ny fiantsoana an'ireo taxi be amina toerana izay tsy are na ihany koa ny fijanona azy ireo mihoatra ny roa minitra eo amina are iray mitotaly roapolo ireo fandikan-dalàna ataony mpamily fiarakodia ka fany polisy na zandary mpandritra ny fifamovozana misintona ny taratasy fahazoan'izy ireo mamily hira tokosa ka tsy ampelatanany mpamily manao fahadisoana dia tsy afa-mihetsika mandritra ny 8:30 ora ilay fiara ary mbola tsy maneho permis aorin'ny izay ny mpamily dia voahidy avy hatrany na mise en fourrière ilay fiara. Ny tsara ho fantatra rehetra ary mikasika izay lalàna izay a no entiny Tsiorersoa Randrianjaka sy Stefan Rakotomalala ato anatin'ity sary manaraka ity. Mitontaly efatra amin'ny 50 monja ny taratasy fahazoan-dalàna mamily fiarakodia no esorina tamin'ny tompony tato anatin'ny herintaona. Antontanisa izay tsy mifandanja amina trangana fandikana ny lalàna mifehy fifamovozana eto Madagasikara izay efa mahatratra 100 mahery isan-taona. Manoloana izany, isy ny fepetra ho raisiny avy eo anivony atokon-draharaha ara-panjakana misana ny fitaterana an-tanety na ny ATT indrindra mikasika ny fitateram-bahoaka. Manao carte professionnelle zandry ny tery ny kely ho an'ny mpanao fitateram-bahoaka na lavitra amin'ny zaona rehetrarehetra zany na nasionala na régionale na urbaine na suburbaine mena carte ny chauffeur manana permis ny izay tsy manana zo isitona permis tsy manana zo izay misitona dia manao sazy fa manana zo ny ATT a isitona ny carte professionnelle na chauffeur dia tsy mahazo mamily fitateram-bahoaka tsony izy hitanareo zandriny kely any zay par rapport amle permis zany a afaka mitondra izy tômôbily hafa afa-tsy ny fitateram-bahoaka. Mini tsy manome lalana ny fiara antsoina hoe prioritaire toy ny ambulance sy ny fiara ny manamboninahitra ohatra. Mini tsy mijanona rehefa sakana ny polisy na ny zandary mpandrindra ny fifamovozana. Ny fiantsonana amina toerana tsy tokony antsoana ny fiarakodia toy ny fiolanana na ny rond-point ohatra. Ny fitondrana entana mavesatra na olona mihoatra ny isa tokony ho zakan'ny fiara. Ny taxi be miantsona mihoatra ny roa minitra amina are iray. Avy ny sotro zava-pisotro misy alkaola nefa mamily fiarakodia. Ireo amin'ny ankabeny no tena fandikana ny lalana mifehy ny fifamovozana. Movozana matetim-pitranga eto amintsika ary ahafahan'ny mpitandro ny filaminana misintona avy hatrany ny permian'ny mpamily fiarakodia. Rehefa manao retrait de permis de conduire nareo dia isan'le recépissé du retrait du permis de conduire ity taratasy ity a fenoin'ilay gendarme manao retrait du permis de conduire mizara anakoroa mazava tsara izy io misy ny contrevenant dia misy ny agent verbalisateur izany hoe sady ahitana ny mombamomba ilay zandary na ny polisy misintona ny permis no ahitana ihany koa ny mombamomba ilay mpamily fiarakodia voakasika ary mirakitra ihany koa ny tena antony isintonana ilay permis io taratasy io mba hifehezana izay fisintonana ny permis izay moa dia efa nisy ny voamery manokana misahana ny fanaraha-maso izany isaky ny distrika izay natsangana ny 20 Febroary tamin'ny taondasa izany hoe heritaona akatroka izany rehefa tsikaritra nefa fa tsy dia nahita mbokatra mazava ny fisiny ireo voamera isan'ny distrika ireo dia amin'ireo fotoana izao a dia ny fatrana lamanga no fehezin'ny prefectura n'Antananarivo izany hoe mifandrindra amin'ny asan'ny groupement mandalamanga ka ny permis de conduire rehetra sotonina dia centralisé aty amin'ny prefectura n'Antananarivo foana daolo zany a de commission ao anatin'ny distrika dikan'izany a ny PV mikasika ny permis de conduire anatin'ny distrika zany a dia lasa ty amin'ny prefectura rava zany a la commission any anatin'ny distrika misahana ny permis de conduire. Ny prefectura ny polisy izay lohalaharany eo anivon'ny fitantanana ny vaomera tokana manaramaso ny fisotonana permis ho an'ny faritra Analamanga iray manontolo voasolo teny eo anivon'ny vaomera io avokoa moa ireo mpisehatra rehetra voakasiky ny fitanterana an-tanety. Androany kosa no nampahafantarina ireo lehibe ny bourgade rehetra anatin'ny faritra Analamanga izay lamina vaovao izay sy ny fomba fampiasana ihany koa ireo fitaovana isavana ny permis vaovao dia ny permis biometrika. Lafim-bavao hafa indray kosa 300 ny mponina eto amin'ny faritra Analamanga dia mbola tsy manana rano fisotro madio.
izay tatitra mikasika ny tany sy izay dia natao ny taleparitry ny rano ho an'ity androany ity mbola betsaka araka izany ireo ezaka tokony atao afana mamaly ny filan'ny mponina eo amin'ny famatsiana rano madio paompindrano misa efatra araka izay no voatsangana tamina fokontany efatra teto andrenivohitra tamin'ity androany ity so ny andry anirina sy ianjarakotondray Ny fitopolo isanjato ny mponina eto amin'ny faritra Analamanga ihany hatreto no mbola mahazo rano fisotro madio raha nambarany talimparitry ny rano eto amin'ny faritra Analamanga androany. Ta, izay ambony raha oharina amin'ireo faritra sasany manerana ny nosy. Faritra Analamanga moa izany dia misy distrika anakifito akoatra ny commune urbaine Antananarivo. Amin'ireo distrika anakifito ireo dia ny distrika an'Andramasina. No azo lazany hoe anisan'ny taraiky indrindra amin'ny fahazahoana ny rano fisotro madio. Raha neto tsy adina manokana izao dia pompon-drano miisa 70 no mamatsy ireo mponina mahery ny 5000 iray alina eto amin'ny fokontany. Izay tokony mbola hiampy fatsakan-drano telo vao ampy amin'ny filan'ny mponina etỳ an-toerana hoy ny filoham-pokontany. Tanao izany teto tsisy pompy dia ery ambony ery misy pompy dia ery ambany be ery. Izany hoe ilay izany fanelanelana be ry izy dia mba anisany tika dia mba nafampasahiranana izany ilay izy. Satria lavitra be ndray vao misy tsy noho izay antony izay indrindra moa no nanosika ny tanora HVM namatsy arabola ny fananganana ity pompon-drano vaovao eto tsadany ity izay isany amany olan'ny mponina amin'izay famatsiana rano fisotro madio izay. Hatramin'ny havitanany ity satria izay ho izay hoe lalana folo minitra dimy amby folo minitra izany vao tonga amin'ny pompy anankiray indray dia hita hoe tena nahazoaina tanteraka izany mpanjifa rehetra teto ao koa moa ireo fanaovarotra hotely madinidinika sy ny karazany satria izay ny tena fiveloman'ny olona eto aminay. Ariary isaky ny litatra toy ny mahazatra ny vidin-drano ary manomboka amin'ny dimy ora maraina ny pompy dia efa misokatra. Mariana fa pompon-drano telo hafa no natsanga ny tanora HVM ankoatra ity eto tsy adiny ity dia ny eo amin'ny fokontany anaty azo isotry namontana ary atao madinika. Fa iverenantsika kely mahakasika ny fitaterana mahakasika ny lalana marimana kokoa any amin'ny faritra Soavina. Voatery mivelon-dalana ireo fiara-pitatitra mivezivezy amin'iny lalana mampitohy an'ny Soavina iny tato anatin'ny roa taona tsy tonga any amin'ny toeram-piantsoana tokony hijanonany intsony izy ireo noho ny faratsiany lalana sy eo ihany koa ny fiakaran'ny rano. Mitatitra amintsika ny zava-misy eny an-toerana taorian'ireny orana sesesy ireny ary imiarosoa rojo ravaka eo amin'ny sary ny kasambola manana. Mamotaka sy feno lavadavaka tahaka izao ity lalana ity amin'ny fotoana mahavy be ny orana. Telo ny fiara fitateram-bahoaka mivezivezy eto. Anisan'izany ny zotra 5/100 hiasany ity mpamily ity. Voatory iray izao no vita nefa dia simba sahady ny fiara. Ny roulement eto no vomavy. Amin'ilay lalana ratsy dia tafiditra ny rano izany ilay roulement dia lasa simba. Matetika resort tapaka, slim block. Betabe izany zavatra simba amin'ilay fiara rehefa amin'ny lalana ratsy ohatra izao. Ankoatra ny Soavina, mampiasa ny lalana ihany koa ny kommune Antanety kely, Ampahitrosa, Soalandy ary Ampanefy. Anisan'ny tetika asa fanomezan-tanana ho amin'ny fampandrosoan'ny fanamboaran-dalana. Noho izany, ho asiam-panarenana ity fotodrafitrasa mirefy 800 metatra ity manomboka amin'ny volana martsa. Ary tombanana ho folo tapitrisa hatramin'ny 20 tapitrisa ariary anoandry ny tetibolan'ny faritra Analamanga amatsiana izay tetika asa izay. Hoakarintsika kely izy dia kompaktentsika tsara dia ny sisiny izany hoe ny rano moa ny tena manimba ny lalana dia izay fifihezantsika ny rano amin'ny tadatra amin'ny sisiny izay lalantany ihany. Antenaina fa ivan'ny olana amin'ny resaka lalana ity Soavina aorian'ny iray volana fotoana vinavinaina ahavitany ny fanamboarana ny fotodrafitrasa. Amin'ny fotoana mampiakatra ny ranorahateo tsy tonga eny amin'ny toerana tokony hiantsonany intsony ireo fiara any ka voatery manohy dia tongotra ireo mpandeha. Lafomba vaovao mihitsy indray kosa any amin'ny faritry Vakinankaratra. Tsaramaso no hatsaraina milanja 5/50 taona io no natolotry ny sehatra fiara miary Tsaramaso Vakinankaratra ho an'ny GIZ fanomezana na omalmo no notanterahana izay fanomezana izay ary dia nanatrika izay ihany koa izorabe nandrasana Dreamin Antsirabe.
Natolotra ny izay androany tetsy amin'ny Le Rêve ireo masom-boly tsaramaso voamarina karazana antsoina hoe RI 5.2 avy amin'ny vovonana sehatra fiaraha-miary tsaramaso vakinakaratra na ny SFMT milanja 5-folo taonina ireto masom-boly ireto. De vokatra izany tsaramaso omena atolotra ny izay dia izy sady fampafantarana izay fiaraha-miasa izay no anakiray ko fampafantarana hoe ny plateforma tsaramaso dia mavita manao vokatra tsara sady betsaka. Toerana roa moa no nambolena ireto tsaramaso ireto teto vakinakaratra, dia tao amin'ny fokontany Tsarafarambano sy tao an-tanety Mangarano. Tsaramaso fotsy moa ity karazany ity ary masom-boly no hatsaraina izy ireo. Fofifa izany ny namorona ny tsaramaso par croisement varietal. De le tsaramaso izany efa tsaramaso no hatsaraina efa mamokatra manana toetra izay tsara eo amin'ny faniriny. Ao anatin'ilay tetikasa résilience par la chaîne de valeur na toibely eo amin'ny rotsim-piarinana tsaramaso an'ny GIZ moa ity famokarana tsaramaso avy amin'ny SFMT vakinakaratra ity masom-boly izay hoentina any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy raha ny fanazavana. Ity tsaramaso izay niarahana amin'ny SFMT ity dia natao indrindra ho an'ny faritra Anosy indrindra izy satria any tena misy rano. Dia misy ao amin'ny distrikan'ny Bekily izay bika commune Beraketa sy Fimanga izay anakiroa izay any izany ano ao anatin'ny faritra ny roy izay ihany no anaovana ity tsaramaso ity. Rehariany faritra hoy ny talemisana ny fampandrosoana eo anivon'ny faritra vakinakaratra ny nahatanterahan'ny SFMT vakinakaratra ity fifanarahana niaraka tamin'ny GIZ ity tamin'ny alalan'ny fanolorana ireo vokatra tsaramasono hatsarainina ireo androany tokony ho fakantahaka ho an'ireo lalam-piariana hafa ny SFMT hoy ity tompona andraikitra eo anivon'ny faritra ity. Iny ankoa ny antsika epita amin'ny vaovao any ivelany ao Syria. Nanatanteraka fitsidihana tampoka tany Syria ny iraky ny firenena mikambana izay niona tamin'ny minisitry ny raharaham-bahiny siriana nandritra izay moa dia nodinihan'izy ireo sy noresahana ihany koa ny mikasika ny tokony fahalalany rehetra mahazo ireo fanampinana ara-tsakafo izany na amin'ny lafiny maha olona rehetra raha tsaivina moa dia nitrangana fipoana ny tanàna roa tao Syria ny farany herinandro lasa teo ary dia olona miisa 50 no namony ainy vokatra izay. Fotoana famonjy ny fifampiresahana nisy teo amin'ny irakin'ny ONU Staffan de Mistura sy misy tsindry raharaham-bahiny siriana noresahana ibetsaka ny mikasika ny tokony ho fahalalan'ny rehetra amin'ny fahazoan'ireo fanampiana tsy ho an'ny fitondrana ihany fa ho an'ny mpanohitra sy ny fanjakana islamika. Faritra 50 Syria izao no voageza raha nitatitry ny ONU. Anarivony kosa ireo vahoaka siriana no ahina tsy azo sakafo rano fisotro sy jiro. Tokony ho voaresaka nandritra ity fitsidihana tampoka nataony iraky ny firenena mikambana ity ny fametrahana ny fampitsarana ny ady izay vinavinaina tomboka amin'ny faran'ny herinandro. Nyarasainy lasa tony naneho hevitra voalohany tamina aino manjery Bashar al-Assad manoloana ny vaaolana narosy ny firenena matanjaka taorian'ny fivoriam-be tao Munich. Zavatra sarotra tanterahana izany raha nambarany ity filoha siriana ity. Entsika foana izy ireo milaza fa izy fampitsarana ady amin'ny herinandro fa iza no afaka nangona ny fepetra rehetra ilaina amin'izany ao anatin'ny herinandro monja tsy misy. Milaza ny fahavononany akamantolo an'i Syria Bashar al-Assad horavitsy taorian'ny filazana ny fifanarahana ho amina fitsarana ady ny zoma lasa teo. Eny fa na dia hiafara amin'ny fisiana ady maharitra azy izany raha nambarany hatrany. Ary any Etats-Unis indray kosa dia mirosoatra any ny fampiresa-kevitra ataon'ireo izay kandida ho amin'ny fisiana filoham-pirenena any an-toerana ho maly ary dia niseho vahoaka indray George Bush izay filoha amerikana teo aloha izy izay manohana ihany koa ny rahalany izay milatsaka ho an'ity fifidianana ity betsaka no manay ny mety hoe isy ny vokatra teo amin'izay fisehoany George Bush izay eo ihany koa nefa ny olona izay manantena fa mety ampiakatra ny lanja ny Jeb Bush ny fisehoana ity filoha amerikana teo aloha ity. Tonga nanoana sy nanotrona ny rahalahy ny Jeb Bush ny filoha amerikana teo aloha George Bush. I Jeb Bush izay kandida republikana ary nanatanteraka ny fandesen-dahatra ny tao Charleston no maly alatsinainy. Betsaka ny fanakianana nataony Donald Trump an'ity kandida republikana ity ary novaliany George Bush nandritra ny 28 minitra nandraisany fitenenana ireo rehetra ireo.
Somary memafy ny zavatra trehina amin'izao fotoana. Fantatro fa tezitra amin'ny vahoaka amerikana. Saingy tsy ilayntsika ao anatin'ny maison blanche ny olona izay tsy mitsahatra mamoaka sy mipasoka ny atezerantsika sy ny fahasorainantsika. Raha ny lalana efa hitako dia afaka milaza fa izay olona mahay mikika mafy no atao hoe olona tena matanjaka indrindra hoy ny nambarany. Azo eritreretina fa hitondra fanampiana lehibe ho an'ny Jeb Bush izao fanohanana ataon'ny ralana izao. Betsaka ihany koa nefa ireo manay fa mety hanimba zavatra ity fisehoana voalohany nataony George Bush ity satria ampatsiahany zava-nisy nandritra ny fitaom-pitondrana izany tahaka ny ady tany Irak tamin'ny taona 3 sy 2 arivo. Dia ireny raha anao teo ireny ny vaovao izay nisongadina ho an'ny omaly sy ho an'ity androany ity mbola ho avy eo ny zanam-pandarana manaraka iarahana amin'ny vahiny tsarafara sy ihany koa ireo zanam-pandarana izay ho arantsika aorian' ireto dokam-barotra ireto. Dia mitoy ny logitea ny tapany farany raha antsika amin'ny tsarafara indray izy ho an'ny androany manao ny anao. Salama tsara rijataina. Salama daholo tompoko tsika rehetra isatokantrano tompoko. Hiditra avy hatrany anatin'ny tenitenifontsika. Inona ny maresaka sy ny malaza? No resahana kely amin'ity takarivo ity a dia mikasika ny oabolana. Tsy ny taolo ihany no namorona oabolana. Fa ny oabolana dia misy mitranga vaovao foana teoriana arakaraka ny vanim-potoana. Nisy fotoana zao tamin'ny nahazaza mpianatra anay dia nisy an'izay fitenena an'izay hoe mandeha ho azy io finareo ny tsy zatra oabolana zany. Dia da teoriana nisy hoe ny alika enjehana fa ny tsisy olona vidy. Da teoriana amin'izay indray zao amin'izao tsika miteniteny zao dia hoe ny fahantrana mahakely fihavanana. Zany ndray zany zao a no malaza ny fiainan'ny olona. Ary marina tokoa ilay izy satria taloha raha nisy zaza anankiray teraka dia vao tonga ny olona manatitra roapatsy dia alana volonjaza ny zaza iny dia tonga koa ny olona mandray anjara atao didipoatra ny zaza iny dia tonga koa ny olona isehony ny zaza iny fa tanora fa tokony anambady anaterana vodiondry a atao mariazy a tonga foana ny olona rehetra marary ny zaza iny avanginany amin'ny hôpitaly a tonga ny tontona mbola mifamangy. Fa rehefa ny nahantra ny fiainan'ny malagasy a dia adimo daholy a zay fomba mampanao zay. Dia eo zany mampamarina an'ilay hoe ny fahantrana mahakely fihavanana satria reo fomba mampanao rehetrehetra ny lazaintsika itero a dia fihavanana daholy a no mamatotra azy. Zany hoe ilay sotoavina mihitsy zany kay a misy a miazona azy a dia ny fomba mampanao. Ary rehefa sahirana ny olona rehefa mahatra ny olona dia baibay ilay sotoavina. Dia zany ny lesona voalohany azo raisina dia ny hoe tena ratady tady sotoavina tsika zao zao hoe fampihavanana gauche droite avia avanana tsy maintsy tsaratsara amin'ny fivelomana sarotra be ho an'ny olona sahirana zany ny manatanteraka ny zavatra mifanarahana anatin'ny fihavanana raha vao tsyny izy dia tia sosikevitry izay madame Giseline zay. Madame Giseline angamba ny mpandrindra ara-pianam-pianakaviana ao maivatanàna satria raha ny akanjo nanaovany dia misy an'ireny le mandrindra fiterahana ireny. Dia nahita izy dia ozy izy maresao kely ratsao amin'ny légiteur fa miresaka ianao ozy izy fa ny atandroa ozy izy a any aminy tena misy kere amin'izao fotoana zao dia tokony mba iova ny fomba mampanao azy fa ny atandroa ingy ozy izy tsy mety manao fisara aza namarona anatsy loha fa izy anjehanareo raha diso ny lazaiko a ny atandroa ozy izy a manambady 3 ka hatramin'ny 7 ny lehilahy dia mbola miteraka foany zareo nefany kereva mamely. Ny atandroa izy a rehefa maty ilay lehilahy dia tsy maintsy taperina daholo ny fananany rehetra iray manontolo tsisy lova mipetraka eo a na ho an'ilay ramatoa na ho an'ilay zaza. Dia za manokana tena sadaiketra be ohatra mahafinaritra ilay sotoavina fomba mampanao voatazona nefa rehefa ohatran'izany ankio ny fiainana dia na ohatra ny tokony hanova ihany. Ny roa minitra mipetraka amin'ny lalana amin'ny taxi be hoe roa minitra tena ela ela be zany roa minitra zany fa manomboka mandeha taxi be azy o atoato tena ela be zany roa minitra zany. Any amin'ny tany mandroso rehetra manana problema nambotaiazy io ny zava-misy dia zao ny taxi be sy ny taxi tompoko a dia priorité
prioritară, refa mvoka ni ari ar misy mintsy ny aza lalana be de be tsy misy mpandeha eo a raha tsy ny bus sy ny taxi irery any entina porsiana ny olona zany entina porsiana ny olona zany hoe ajanona any an-trano any reny tômôbilinareo hoe mandehana fiara iombonana fa miena ny rivotra maloto tanteraka ny fiara amin'izay a miena koa ny ambotaiazy ohatra mahafinaritra anahy le sosikevitra hoe asiana an'la taratasy kely ohatra amin'ny taxi any ngeny efa misy an'ireny e ianao zao raha itondra manana permis kanefa itondra taxia tsy maintsy manana an'le capacité anao dia io zany a ze mpamily dia tafitra olona zany a na eto amin'ny zany a dia manana an'izay taratasy zay dia sotomina amin'ilay izy ary efa voasazy amin'iny izy dia tokony hiarako anatin'iny mihina fa mety hiarako anatin'iny zany a ny fitaizana an'la mpamily tsy azoazo fotsiny iny fa misy fitaizana mihitsy ny eo satria ny problema ny soferana taxi be a dia zao tsy ampy fahalalam-pomba manaiky an'izany lahy tsy ampy fianarana satria asa azo ataon'ny olona na tsy nianatra azy io fa tsika mila mivoatra dia mitsika mitady vola ary ny vola dia any amin'ny client noho izany a taterahana izay fanadiovana sy ny karazana fa misy taxi be tsara be dabe koa nefa nyetona izany azy dia tsy mahazo an'izay taratasay ary tsy tokony sofera ihany a ny ety sofera satria ny problema moko teo amin'ny ety sofera le izy ny ety sofera nge mamao ny varavaran'io melohany atongavanyeo amin'ny are dia ny ety sofera le miteraka an'la korotana rehetrarehetra misy gaspillage be matsiravina ampiasain'ny olona la Tantananarivo amin'ny resaka rano hitantsika tamin'ny sary teo a fa fampitadiavana ny rano fa ambony loatra la debit an'la pompy dia apetraka eo la bidon mavomavo iny fa ny atsasany a very daholy nefany a misy piraitandrazana tsy misotro rano verina indray ry george bush zany zao indray ny george bush a efa président états-unis izy a efa président amin'ny états-unis fa nisy zanany dia io la zanany indray io miverina manao anany zokony io sany zandra ny saiko dia ohatra zany koa ingery asady afaizay lalasady aloha rainy a no filotany syria dia maty io rainy io tamin'ny taona valopolo sivinjato sy arivo maherery kely teo asany roa mivalopolo na telo mivalopolo tadidiko tsara nafatisany dia niakatra io zanany io tanora kely tsy ampitelopolo taona io niakatra teo nefa nefa repoblika neny zareo ka tsy aty amintsika zany milay be tsy misy hoe mifampitoto izany fa olona hafa foana no mitondra fa demokrasia mihitsy ny aty amintsika fa na ny etazonira tsika miraka avy daholo ihany ny aty rehefa tsika ny ambosy loha mbola vita eo zany raha olany mbola olona sarotsarotra ihany aloha efa natafiditra roa izy aloko jamais deux cent trois ie hiditra anatin'ny hoy ianao indray aloha sika hiantso anisany andry any irina manao sony a rabaniriza sy raha zao dia mirabantsika rehetra ihany keo any atokantrano rehetra any somary norohevitra merina teny malagasy indray sika androany ie anisan'ny teny fampiasantsika amin'ny andavanandro tokoa ireto teny ireto saingy vitsy ihany anefa ireo tena malala ny heviny amin'ny teny gasy dia tsy ny izany fa ny ampoule ny pile ary ny goudron ireo moany nanontanina ireo sendra ny micro enregistreur ndao raha ntsika vetrany hoe inavy ny vali tenin'izy ireo ny ampoule zao takamoa amin'ny teny gasy dia le pile aloha tsy dia araky hoe inona le izy mila tsy nahe mihitsiny mba le pile dia ny goudron amin'ny teny gasy tsy dia araha koa nefany mbola tsy tena eo ampoule ary pile ary goudron goudron reny fanao goudron reny takamoa ary ny pile pile herim-bato moa zay sa vato hery tsy tadidiko mipilina fa zay ary ny goudron tara ampoule zao tsy haiko amin'ny teny gasy dia ny goudron tara dia ny pile vatoaratra ampoule takamoa ary ny pile pile vatoaratra ary ny goudron goudron ndray zao goudron ihany ny ampoule ny ampoule takamoa dia mipile herinaratra inona moa le farany goudron goudron moa izy teo
Ce stai dit cu asta? Arabe, tani. Pila am tăiat casa. Din mamuia na casa mu. Pila fator. Ne am pul la jo antacamu. De ina este? Pila. Pila. Pila o tânce, o tânce cu. De ina le rete? Cutron. Ina cutron, cutron stien. Ina ni am pul la tencas. Antacamu. Arni pil. Fatorat. Arumpil. Ce fata e ancu? Aruncuturon are? Ce fata poate zi? Fui cu turoze, ea nu fata poate zi. Ampul la ea nu fai zi, lasă. Arumpil. Pil. Aruncuturon. Cuturon. Sau că lui Sani îmbălățină fata ta în cutronul, Sani, în tine marnă. A, zarul de tine ți-am tu vieftă, mițe. Nu le-a regeta malala, nu-i tacamua, sunt fatoara ta de ulla, în tezaină, sunt apinarnă ta în le malgășizăți, au trans. De rin malala, fă nu le-a regeta reta, ta lua în zăi, stau rin în malgășizăți, de ce m-a venit la Sani, tine chiar Sani. Fă, n-a piasă în le tine, chiar să-i ajoți că mi-a cafi. Din vot să ați un vot. Am tine care fa ampulă ne fătară nu la recetă, dar ți mă la casă ne murnă de ampulă, te tovi ampulina, refusurată la. Fați jos de satelită. Ți zic că ne murnă satelită, televizion, ți zic că ne murnă televizion, nu la recetă, franța ne murnă televizion. De televizion os în engleză, televizor os în rusian. Te augam televizion, na fuți în de familie. Să vă tavam tu cu că ți că cotă în zaia. Mă ții că te-na distoră na pimți. De ampera să nu de tonă una ne nu va ni amper. Tu nu sunt vena ni ampera. Să iară că te ai zis. Amera de no. Nu se vede na chiar distoz asta ne afa toara ce ni pilla. Te ni ampulla ta camua ni cutron ta. Ta. Ne va ne avansa bine ora de cutron. Te nu tu fanul ăsta tara tara. Tara. Să te lăsă ne întunde nu e nou în înroanere, fă ce n-a tânia să dit de tine. Urban Dance Club in Madagascar vous présente Insolite. Cours et inscription, Isim Betungul en face de la gendarmerie. Malakas fa piasa. Ni betsaka ny olona ny teny vahiny aloha ny tena matetika amin'ny teny azity fa malagas izay amin'ny teny azity hoe ny alika no tena namany indrindra hoe le chien et le meilleur ami de l'homme. Tena mifankahazo am-po ary tena manampy ny olona tompony ny alika izay ny fomba fiteny. Mety hoe fomba fiteny fotsiny tokoa ve raha ity sary hojerentsika manaraka ity satria tany a Japon tany a nisy ireo nanao naka sary fanandramana ny zavatra atao dia mitondra kamera kely a ary dia mody manao torana eny an-dalana eny rehefa ilay mitondra ny alika mitsangatsangana inona ny zavatra ho ataon'ilay alika ary manao hoanany mety hoe hetsika ho ataon'ilay alika somary atao hoe nanaitra sy nampalahelo ny tompony alika sasanysasany ihany ny zavany seva ndao jerena. Any Japon no tena betsaka manao azy ity, makasary ity fanandramana ity, mody manao torana rehefa iny mitsangatsangana miaraka amin'ny alikany iny. Somary nahatsiaro tsy nisy ny raharaha ihany nefa ireto olombelona ireto satria to lasa nandeha nanohy ny lalany ny avokoa ny ankamaroan'ireo alika sendra izao fanandramana izao. Lavitra be an'ilay zava-nitranga tamin'ny filma Lasi nahitana fa tena nanavitra tanteraka ny Jimmy izay tompony ity alika ity. Not only pulled him out of the water, she went running for help. Where's Timmy? Ny hanimba niavaka tamin'ireo sarimihetsika fohy nalefan'ireto japonais ireto dia ity vorona iray ity izay tsy niala lavitra ilay ny tompony fa niodikodina teo an-trany. Nanamarina kosa nefa ireo mpiaro ny alika sy mpitaiza alika fa tsy mora adalaina toy izany ny alika. Henin'izy ireo foana raha tena loza tokoa no mahazo ilay tompony, manamafy izany ny docteur Bacha Dibra.
tracks that the dogs could smell and Efa voaprofo mihitsy fa ny alika dia afaka maheno ny fofinaina sy fidoboky ny fo raha tena misy manjo ilay olona fa raha mody milalao fotsiny ianao dia hoy izy hoe ok tsy misy olana fa dia lasa izy manohy ny diany izany hoe raha teto amin'ity ramatoa iray ity izany dia amin'ilay alika mitohy ny hoe nipetraka amin'ny tany fotsiny ilay tompony fa tsy hoe nisy olana akory nalahelo kely ihany ramatoa ioko tompony ity alika ity tamin'ny voalohany saingy nylaza izy fa na izany ady izany tsy hotohany lasia avokoa ny alika rehetra fa filma ihany ireny Hey, it can't all be Lassie. Lassie wouldn't leave. Ginny Moe, CNN, New York. C'est un nouveau cinéma, c'est une élite. C'est un nouveau cinéma, c'est une élite, c'est un flat. Fait nous, mais là, oui, ni sacre, vous me suis favori, nous, autant de miales. Mais si vous l'amatez, autant, de citer un sacre. Valassa, mince, une rassemblée. C'est un autre, c'est un autre. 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 Anzay faorina izay. Tadidio tokoa mantsy fa raha ohatra ka misy fahoriana ao an-trano dia misomebosebo daholo ny olona mifamezivezy miaraka amin'ny vahiny a dia mety ho manelingelona ihany a ny fahitana ny sakako fa tsy dia misy mamarika firy nefa izay zavatra izay fa raha ny alika koa aloha zany anahy manokana miteny sisa tsy haingy fa raha vao miresaka aminy eo ianao a na miresaka amin'ny olona samy olo zany miresaka dia ndoranga andeha dia aloha ny alika hijanona aloha fa tsy etsika miaraka amintsika eo ny eo ihany tonga dia manjetoka Dia raha vetivety io ilay dia hoe alo sa izy entina ihany aloha izy entina ihany dia iny fa tonga dia mipilipilika be ny rambony ary fa mipilipilika ny rambony ny alika faly izy izay aza matahotra alika mipilipilika rambo mihitsy nareo alika tsy masika ireny dia iny aloha zany mety azo atao an'izay fanandramana izay any koa ny alika anao hoe motorany dia na ohatrany tsy rara iny ako resaka kely ny iverinay tanterantsika anatin'ny diary izay diary hoentiny miary sy rojo ravaka ho an'ny androany manao ny roto miarabany riza sy tsara fara dia miarabantsika ny ampijery ny hitriminay ihany koa amin'izao fotoana izao mankasika mpanao sary azo atao hoe sary hosodoko sa sary sary hosodoko aloha raha sitsika hoe sary hosodoko hoe lehilahy iray a manana talenta amin'izay fiangaliana sary hosodoko izay no entina amintsika androany a indrindraindrindra fa ny portrait an'ireo mpanao politika malagasy no tena manavana anazy sy mampiavaka azy araka izao fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny kasa mbola manana ho arahantsika izao velarandamba mirefy folo metatra mahery manasongadina ny fampiavana am-pirenena amin'ny alalan'ny sarin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana miaraka amin'izy efatra mirahalahy filoha teo aloha ary ny mpikambana mandrafitra ny FFKM ity no sanganasa voaingana nataon'ny raharahoa Hilarion Filemon na irara efa mahery ny 50 eo ny sary vitany raha hoe portrait fotsiny no resana ary arak'izao hitantsika amin'ny sary izao mahaliana azy tokoa ny manao ny portrait an'ireo mpanao politika misongadina eto Madagasikara raha vao misy gazety mipetaka ny amin'ny arabe igny dia raha vao misy teny mahafinaritra azy dia vidiko gazety io dia misy indray a andray mba manao tsindritsindrim-panitra amin'ny sitrapoko enefa zanao mba fijidiny ihany moa la teny avoaka fa manjary mampiadiady pokona tsy mety fa ilaina fahendrena na goasa aza ny loko ampiasain'ireo mpanao sary matianina tsy mbola matakatra ny vidin'izy ireny ny malagasy hoy iraharahoa ka aleony ny ainga amin'ny zava-misy dia ny loko natokana ho an'ny fiara no ampiasaina mety avokoa rehefa peinture l'huile pinso aloha izany any tena saripadyana raha vao rasy ity tsy mivoaka io na dia manana sara azy aho zany izy manana tena efa matianina mihitsy manana be dia be mitony a misy numéro misy le bebe dia toy zao farany kely ity lehilahy limbaovao iraharahoa miainga amin'izay ireny sy hitany amin'ny anao manjery na ny gazety ny sary ataony sy ny soratra any angony azy atreto tsy mbola manana toerana fa ny mampiranty ny sanganasa ny tsirem-pianakaviany ity ka izay no mahatonga azy mametraka ny sasany amin'ireo sary vitany eto amin'n'ity tetezana antsalovana antaomadinika 7 hektara ity ry raharahoa sa raharahoa to ohatra ny raharahoa ny tena fiantson'ny olona an'izy io ry raharahoa ry zany a ny tena nisy azy tsy teo amin'ny toerana io izy tamin'ny voalohany fa teo anelanelan'ny vasakosy sy ny taxi borosina mbatondra zaka
nisy atelier an'izay tao dia nitombohany raraoa hitanareo la plankely amin'ny taxi brosy ireny kofma de contrasma e reny di le ao anaty tômobily le taxi brosy e misy an'le rarana ny mamoaka aloha ny velan'ny fiara tsy azo atao ny fokasikara ny zazadimy taona mandotoerana ray reny ny asany raraoa tamin'ny voalohany dia le ao anatin'le hôtely fisakafoanany ireny a misy an'le hoe sakafo anio mandroso tompoko basto omana fa mivadika izy tateo rindra nanao an'io sahario a tsisy malala azy raha nifahitako azy zay olona mandalo hitantananarivo a fa tsy fantatra hoe klasitsika asalamin'ny aolo zaho aloha tsy mino hoe nandisekoly raharaho hafa tena talita io a dia misy ihany mety tena mpanatalita tena miresaka sary agnambany a mety somary nome ihany a hoe ohatra misy défaut kely ihany tsy tena mivoaka misy tena mivoaka raha tsiraka tena igny be mihitsy manao raha tsiraka dia nazanatsana iza nefany mametraky reny olona ireny e dia eo zany nandraikitry ny ministera e ohatra mbola tsy manana manisitra moa zao mpanaka tamin'izao fotoana zao fa eo nandraikitry ny ministera hoe mba atao izy reny olona ireny satria mitaiza olona izy nazanatsana taleta voajanahary tokoa ny anazy satria ny ray ny mpanao sary dia huitième nefa izy dia niala sekoly fa lozany nanao sary izany dia hatran'izao manana zanaka faharoa ambin'ny folo menata izy dia faharoa ambin'ny folo menata any zanany ary rehefa mandova sady an'izay talenta voajanahary n'izay ihany koa zany hoe raha azoko tsara mandray commande na sary raha olo raha hoa mandray izy fa reny zany zao tsisy hoe mpanao politika anteny hoe ataovy afa tena hoe ny sitrapony manokana mihitsiny hoe ataoko indray arakaraka an'izay zava-misy amin'ny raharaham-pirenena no anaovany an'ilay sary ia sotra betsaka anao rojo nitondra ny diary ho an'ny androany ary dia fananantsika meteo le jete androany tontolo andro no jerentsika ny rampitso dia vitsivitsy any toerana izay tena misy orana ny faritra antsiranana ny avaratra mahajanga antsirabe ihany koa nefa eto avoatany izay mety hisy orana andalo amin'ny efatra ora ka hatramin'ny enora tolakandro ho an'ny Toamasina amin'izao fotoana izao dia orambe ny any antoerana saingy tokony hisava tsikelikely ihany izany rampitso a hatramin'ny rampitso ary dia hibalika ny masoandro a ao arinyny fipo soandro amin'ny sivy ora eo eo ny maripanana izany aza dia mbola miakatra ho an'ny Toliary no anisan'ny toerana hoe tena mafana dia mafana rahampitso a tsy misy rahona mihitsy fa dia masoandro mibalika tontolo andro ny anareo any Toliary any maripana efatra amin'ny telopolo mafana dia mafana any amin'ny faritra iny dia izay no mamarana ny legité tsarafara misy resaka tsy misy akory fa dia mirary antsika azo toromasomamy daholo ihany ko sy ry sy tanjaka vaovoetrehana ny rahampitso e ia dia manantena ny fankahita amintsika rehetra indray raha mifitso amin'ny fitora sasany veloha mandapoka mandra-peonareo avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Izim vous propose les filières gestion, informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Nanoutra wanao teo. Sokavit Randoutapena 020 22 682 28. Sokavit Randoutapena. Très sincèrement, votre Sokavit vous a présenté le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Logité. Bienvenue, immédiat anti-rabais. Oui, immédiat anti-rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Vous ont présenté. Pile Energy. Fomakana hena tanzaka. Pile Energy. Manolotra anao ny Logité, Pile Energy, Pile Mpandresy. Créez ton style avec Tur Sergio. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous ont présenté le JT.